The beauty of a flower, the vibrant colors of the fish and the birds, the smile of a child. Only a great artist could have created such an elaborate world. He was so meticulous that he even left his signature on his creation and in man. The DNA is 6 million pieces of information condensed into an extremely efficient microscopic structure, the most advanced code we know about. A group of researchers identified a sequence of numbers that are always repeated in human DNA and discovered a second numerical pattern: 10, 5, 6, 5. In trying to understand the code, they had an idea to replace the numbers with Hebrew letters in the official language of Israel and also as it appears in the Bible. The numbers are represented by letters. The numerical sequence was transcribed to the respective letters in Hebrew. Observe the result. The sequence corresponds to the word Yahweh, God, in Hebrew. However, as time passes, man unfortunately spends less time contemplating creation. Have you noticed that people are looking down more than ever? In the rush, no one is looking up to heaven. How can a generation that has everything in just one click be so empty and depressed, focused only on entertainment and fun? They're so involved with the things of this earth that they forget that the solution comes from up there. Instead of looking at people and bad news, look at God. Contemplate His greatness. Stop to think: who are the enemies that are attacking you before Him, or your problems before such greatness? This God who is so great is there with you now. You just have to cry out to Him, and He will hear you. Look up. Your help comes from there. The heavens declare the glory of God, and the firmament shows His handiwork. Pas heureuse. Et cette quête pour combler ce vide ne faisait qu'augmenter Do you ce know trou. Who Car Jesus plus is? je buvais, plus je sortais, For the plus j'avais blind, des relations avec He d'autres is the personnes, light. plus je me sentais utilisée. For the hungry, Je me He is the sentais. bread of life. Donc, tout cet empouvoirment, For the thirsty, cette femme puissante, He is the fountain of living waters. En réalité, For the sick, rien de tout cela. Les personnes Jesus avec is the lesquelles j'avais une cure. relation n'étaient pour moi qu'un échelon, un échelon For the lonely, prochain, parce que peut-être the faithful que le prochain serait friend. mieux. Enfin, comme mon Dieu était mon argent, c'était For the le fait de accused, réussir, d'avoir du succès. the advocate. For the lost, the Savior. For those making random decisions, Jesus is the way. For the deceitful, the truth. For the dead, He is life. Jesus is everything. A hospital is a place where various interventions take place, from a small procedure to the most complex to highly delicate surgery. But when the pain is in the soul, where do we turn? Universal Church, the casualty emergency for the soul. Besides the services, Help for the Soul reaches people through TV show programs, via the radio, uckg.org.za, Facebook and YouTube, UCKGSA, and the helpline, where there is a team to help souls in need. Depressed, afflicted, tormented, and for all those who need help. Universal Church, bringing God's help to souls. uplifting day, tune into our 24-hour Freedom on Air radio app, available for Android and iOS. With an inspirational lineup, the app allows you to take part in live services, gives you access to our music playlist, and the various programs that you can access throughout the day. All you need to do is go to the Play Store, search for Freedom on Air, and press install. Or in the App Store, look for Freedom on Air and press download. Now you're ready to join in. It runs 24/7, is free to download, and uses minimal data. So download now and get connected. Various programs that you can access throughout the day. All you need to do is go to the Play Store, search for Freedom on Air, and press install. Or in the App Store, look for Freedom on Air and press download. Now you're ready to join in. It runs 24/7, is free to download, and uses minimal data. So download now and get connected. Various programs that you can access throughout the day. All you need to do is go to the Play Store, search for Freedom on Air, and press install. Or in the App Store, look for Freedom on Air and press download. Now you're ready to join in. It runs 24/7, is free to download, and uses minimal data. So download now and get connected. Mijanona isika rehetra ao anatin'ny fanalana vavaka, samy mieritreritra ny ankohonany sy ny fianakaviany. N'aiza n'aiza misy anao, mijanona ao anatin'ny fotoam-pifanahana vavaka ankehitriny. Vavaka mivantana, miainga avy ao amin'ny Katedralin'ny Tany Masina any Afrika Atsimo iarahana amin'ny Eveka Marcelo Pérez. Tsangana isika rehetra azafady. Miarahaba antsika rehetra. Ao amin'ny bokin'ny Genesisy, toko voalohany, andininy fahatelo, dia miteny Andriamanitra. Andriamanitra nanao misia mazava, dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava. Noho izany tamin'ny alalan'ny teny dia nahary an'izao tontolo izao Andriamanitra. Ny zavatra voalohany nohariny dia ny hazavana. Amena. Talohan'ny nahariany ny hazavana, inona no nisy teo? Aizina. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany, ary ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary aizina no tambonin'ny lalina. Rehefa nisaraka tamin'Andriamanitra ny olombelona, ny aizina izay tao ambonin'ny lalina dia tonga teo amin'ny fiainan'ny olombelona. Tandremo tsara, ho averiko indray mpandeha. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ny zavatra rehetra noharian'Andriamanitra dia tsara avokoa. Rehefa niteny Izy hoe ny tany dia tsy nisy endrika sady foana, ary aizina ny tamboniny lalina, dia maneho izany ny fahatongavan'ny demonia tety ambonin'ny tany. Rehefa manan-janaka ianao, izay zanakao izay dia efa manana aizina eo amin'ny fiainany. Ary vao mahavery ny fahadiovany ilay zaza. Amin'ny fahaefatra, fahadimy taonany eo, dia tonga eo aminy ny aizina. Andriamanitra niteny, Misia ny mazava. Androany, ny hazavan'Andriamanitra dia tsy Baiboly, fianarana Baiboly, na ihany koa manam-pahaizana amin'ny teolojia, na lasa pasitera, mpikamban'ny fiangonana. Manontany aho, ho hay atao ve izany, ny manompo an'Andriamanitra, ny manao ny asan'Andriamanitra amin'ny fanahy? Eny sa tsia? Eny, afaka atao izany. Hay atao. Hay atao. Ny manompo an'Andriamanitra ao anatina anaram-piangonana fa tsy manana Fanahy Masina, hay atao ny hoe mpikamban'ny fiangonana, ary na dia manao fahagagana aza fa tsy misy Fanahy Masina, amin'ny fomba fiteny hafa. Manana aizina eo amin'ny fiainany. Hay atao izany. Hay atao mihitsy ary ny mandroaka devoly, manasitrana ny marary. Hay atao ny maneho ny fanomezam-pahasoavan'Andriamanitra. Without the Holy Spirit and still have darkness in his life. Dia mbola mitohy manana aizina anefa eo amin'ny fiainany. And the evidence of that Ary ny faran'izany rehetra izany, fact that we have inside of the church dia ho ao am-piangonana ilay olona fa ho olana, division, hisy fizarazarana, gossip, fosafosa, people who are deceitful. Olona izay mandiso fanantenana. Yes or no? Eny sa tsia? So today, Bazalwane, Noho izany, androany Fiangonana, te hanasa anao aho. to challenge yourself Nanao fanamby amin'ny tenanao. to come out of this life of Hiala darkness amin'io fiainana aizina io. to a life of light. Ho amina fiainana hazavana. But it's not an ordinary light. Fa tsy hazavana It's a supernatural voajanahary izay. We'll talk to you. Fa mihoatra ny voajanahary no resahanay aminao. But first, Fa voalohany indrindra, we have to remove the spirit of darkness mila esorina aloha ny fanahin'ny aizina from your life. eo amin'ny fiainanao. Therefore, those who are here, Noho izany, izay eto, tandremo tsara. You have a mood disorder. Tena mikorontana ianao. You have depression. Korotan-tsaina. You have mood swing. Tena tsy mahazo aina ao anatinao. You are surrounded by bad luck. Voadidina vitan-dratsy ianao. You are in the church, you're serving Ao God. am-piangonana ianao, manompo an'Andriamanitra ianao. Whoever looks at you sees that you are a very Christian person. N'iza n'iza mijery anao dia mahita anao ho tena olona kristiana. But nobody knows what's going on inside of you. Fa tsisy olona mahafantatra izay mitranga any anatinao any. You have bad dreams. Manonofy ratsy ianao. You hear voices. Maheno feo ianao. In other words, Amin'ny fomba fiteny hafa, you are in the church, ao am-piangonana ianao but you are in darkness. fa ao anaty haizina. So let us set aside Noho izany, andao tsika haka lafiny anankiray. the need to prove to people that you have a good reputation. Misy fotoana ianao lasa mila maneho amin'ny olona hoe manana laza tsara ianao. Fa avelao any Let izay. us focus on this Ndao tsika hifantoka transformation. amin'ity fanovana ity. You are in the church, Ao am-piangonana ianao, but you do not do the will of God. Fa tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra. You serve God. Manompo an'Andriamanitra ianao. I mean, you do the work of God. Raha marina kokoa, manao ny asan'Andriamanitra ianao, Do the will of God. fa tsy manao ny sitrapon'Andriamanitra. And this explains why Ary izay manazava your hoe nahoana faith ny finoanao is unfruitful. No tsy mamokatra. Do you follow, Pastor? Azonareo ve? Who wants to change? Iza no te hiova? Pastor, Fiangonana, you can lie and deceive afaka hoe mandainga ianao, mandiso fanantenana ny olona rehetra manodidina anao, but you can't deceive yourself. Fa tsy afaka mandiso fanantenana ny tenanao ianao. You know what's going on. Fantatrao inona no mitranga ao anatinao. Come here in front. Avia eto aloha eto You want to ianao zay ohatr'izay te ho afaka amin'izay ianao. You want to put an end Te to ho this tianao faranana life that you have lay fiainana anananao of pretense. lay miseho ivelany. Got enough of it. Ohatrany hoe tena hainao You zay. don't want this anymore. Afaka manatona eto amin'ny alitara tsika zay ohatr'izay te For a am-piangonana while, God na has any been. tranonao ianao, afaka manatona télévision anao na Well, we believe this is God. This is the work of the Holy Spirit. Tena hitanao hoe Andriamanitra ny eto a, asan'ny He is Fanahy Masina ny eto. making you to feel uncomfortable. Amin'izao fotoana zao a, tsy mahazo aina ianao maheno an'izany. Uncomfortable. Tsy mahazo aina. What? You do things, you say things. Manao zavatra ianao, miteny zavatra ianao. There are things in your mind Misy zavatra ao anatin'ny sainao ao a which zay you're not comfortable with it. Tena tsy milamina ianao amin'ilay izy. Please, Zafady, this is your chance. Izao ny fahafahanao anao. Don't waste it. Aza ariana zay. One day, Ndray andro, it will be your last day in the church. Ndray andro any ho andro faraninao eto am-piangonana. One day. Ndray andro any. What if today is your last day? Dia ahoana raha ohatra ka androany zay andronao farany eto am-piangonana zay? What if Ahoana you are not going to make it to the end of this service? Raha toka tsy hoe ho ataonao zay amin'ny farany ty vavaka ty? Close your eyes. Akipio ny masonao. And now you are going to confess to God Zao ianao a dia amboraka the things amin'Andriamanitra that you need to change. le zavatra mila hovainao, The things that you are doing which you do not want to do. Le zavatra ataonao ary tsy tianao atao tsony. Pray, Pastor. Alefa vava zao. Vava fiangonana. Andriamanitro, May your Holy Spirit touch aoka ny Fanahinao Masina hikasika them here today. Ny tsirairay amin'izy ireo eto zao. As they took a step forward, Tahaka ny anaovan'izy ireo dingana take maketo aloha. away the burden E andray famelana on their shoulders, my God. Ny amin'izay mitambesatra eo an-tsoroko izy ireo, Andriamanitro. Esory The sadness, ny alahelo, the depression, ny fikorontanan-tsaina, everything that has been oppressing ny this zavatra person. rehetra izay nampahory an'ireto olona rehetra. Remove, my Lord, today. Esory, When Andriamanitra, they izao. leave this place, Rehefa miala eto they amin'ny will toerana live izay differently. Dia hiala eto hafa miaraka amina fiainana hafa. Set them free. Afaho izy ireo. Burden. In the name of the Lord Amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy Tompo. And every evil Ary ny that's devoly hiding in rehetra this person's life, izay miafina ao fiainan'ity olona ty, let go of their souls right now. Miala teo amin'ny fanahiny izao. Leave this person. Miala teo amin'ity olona ty. The spirit that troubles them day and night. Ny fanahy izay manakorontana azy ireo andro aman'alina. They have no peace. Tsy manam-piadanana izy ireo. Because of you, Satan. Noho ny aminao, Satana. Leave them Miala right tao now. aminy izao. Let go of this person's heart. Miala tao amin'ny fon'ity olona ity. Let go of their minds. Miala tao an-tsainy. Leave them right now. Miala tao aminy izao. In the name of the Lord Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Let go of their families. Miala teo amin'ny Their fianakaviany. relationships. Tao amin'ny Their fiainam-pitiavany. marriages. Tao amin'ny fanambadiany. You are troubling every area of this person. Korontaninao ny lafiny rehetra amin'ity olona ity fanahy I give you maloto. an order now. Mandidy anao aho izao. Leave them. Miala tao. Leave this family. Miala tao amin'ity fianakaviana ity. Leave this body. Miala tao amin'ity vatana ity. You advise this person to take their lives. Ianao no manoso-kevitra ity olona ity hamarana ny ainy. Isan'andro isan'andro izy mety hamono tena. Tsy manam-piadanana They mihitsy. have no peace. Tsy manam-piadanana. Because you are there in their minds, Satria bombarding them. ianao no tonga manototra ny Come sainy. out of their lives right Miala now. tao amin'ny fiainany izao. Every demonic force, Ny demonia every rehetra, evil spirit, ny fanahy maloto, get out of their lives. mialà teo amin'ny fiainany. Get out of their lives right now. Mialà teo amin'ny fiainany izao. Izao, mesora. Depression, Fikorontanan-tsaina. suicidal thoughts, Fieritreretana hamono tena. the mood swings, the unhappiness. Ny tsy faharavoana. Mialà. Leave this person. Miala teo amin'ity olona ity. Let go of their lives now. Miala teo amin'ny fiainana izao. Fiangonana. Please Azafady. remain in silence now. Sicela uthule manje. Mijanona mangina izao. I say Tononiko eto. in the name of Jesus Christ, Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. let there be light. Misia mazava. Here in this church, Eto amin'ity fiangonana ity. here in the holy ground. Eto amin'ny tany masina. Let the light come. Aoka ho tonga ny hazavana. And remove the darkness. Ary manaisotra ny haizina. That is inside of them. Izay ao anatin'izy ireo. The depression. Ny fikorontanan-tsaina. The suicidal thoughts. Ny fieritreretana hamono tena. The guilt. Ny fanamelohan-tena. The sin. Ny fahotana. The urge to rape someone. Ny faniriana. The urge to take drugs. Hamono olona. Ny faniriana hihinandrongony. Ny faniriana. To revenge. Hamaly faty. The urge. Ilay faniriana. To shed blood. Handatsa-drà. I say. Teneniko izao. According to the word of God. Mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra misy mazava. Right now. Izao. Receive the light. Raiso ny hazavana. Receive the fire. Raiso ny afo. Of the Holy Spirit. Avy amin'ny Fanahy Masina. From the top of your head. Manomboka any an-tampon-dohanao. All the way down to your toes. Izay rehetra mikasika anao. Evil spirit. Fanahin'ny haizina. I say to you. Miteny aminao aho izao. Everybody place your hands on top of your head. Tsika rehetra apetraho ny tananao ambony lohanao. Prepare yourself, evil spirit, darkness, because you no longer have part in the Angamba life hitanao of hoe this. misy fanahy aizina, fanahy aizina, manomboka androany ianao tsy manana anjara intsony amin'ny fiainan'ireto olona rehetra. Evil spirit. Fanahy aizina. Darkness. Aizina. I say to you. Miteny aminao aho. At once. Izao. You are to leave their mind. Miala tao amin'ny sainy. Heart. Fony. You are to leave their house, their family. Miala tao amin'ny tranony, tao amin'ny fianakaviany. You are to leave their children. Miala teo amin'ny zanany. Their business, their professional life. Teo amin'ny asa, ny fiainana arak'asa. You are to leave. Miala tao. And never more come back. Ary aza miverina intsony. I need more assistants here in front. Mila mpanompon'Andriamanitra rehetra aty aloha, pasitera, zafady. All of you now. Ianareo rehetra izao. No more chance to hide. Tsisy fahafahana intsony ahafahanao miafina. No more chance to hide. Tsisy fahafahana ahafahanao miafina intsony. The whole church together say, in the name of Jesus. Fiangonana rehetra velona amin'ny anaran'i Jesosy. All evil spirits. Ny fanahy maloto. Finances. Amin'ny ara-bolako. Right now. Izao. Place your hands on your heart. Apetrao amin'ny fonao ny tananao. Receive your healing. Raiso ny fanasitranana anao. Receive your freedom. Raiso ny fanafahana anao. Be free. Aoka ianao ho afaka. Let there be light. Misia mazava. God separates you. Andriamanitra nanavaka anao From darkness. tsy ho ao amin'ny aizina. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. You are blessed. Voatahy ianao. Say Amen. Teneno hoe Amen. Those who are feeling free. Ireo izay mahatsiapa tena ho afaka. You can go back to your place. Afaka miverina eny amin'ny toeranao ianao. If you're not feeling free, Raha mbola tsy mahazo aina tsara ianao, mijanona eto. The assistants will come here Ny to pray. assistant ho eto hivavaka ho anao. Everybody else, you can have a seat. Ny rehetra afaka mipetraka. Great is thy faithfulness. Great is Ny hira zao thy a. faithfulness. Tu es fidèle, Seigneur. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness, O God, my Father. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not, thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Please stand up, lift up your bottle of water. Zafady mitsangana, tsangano ilay rano tavoahangy no entinao. We consecrate right now, my Father, Hamasininay izao, Raiko, these bottles of water. ity rano amin'ny tavoahangy ity. The water Ilay rano of great miracles. na ny fahalehibeazan'ny fahagagana lehibe. And in this moment, Ary amin'izao fotoana izao, when they drink of the water Rehefa hisotro amin'ny rano that izy. they have taken from the well of Jacob. Ny amin'izay nalain'izy ireo Let teo amin'ny your lavaka fasakan'i Jakoba, aoka ny fanahinao strengthen them hampatanjaka azy ireo and bless ary hitahy ny fiainan'izy ireo. Drink of the water Misotroa amin'ilay rano ianao and receive your blessing. dia raiso ny fitahianao. In the name of Jesus Amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy. My Father, Raiko, I declare ambarako upon all of them amin'izy ireo tsirairay avy ny fitahiana to their soul, to their ho an'ny heart, fanahiny, fony, for your honor and ho an'ny haja sy voninahitrao. Lord, now I pray Tompo, zao that you mivavaka strengthen ho ampatanjahinao their financial life, ny fiainana ara-bola ny vahoakanao, that you bless them. ny tahianao azy ireo. Pastor Fiangonana, those of you who have a lot of debts, ianao izay ao anatina trosa be eto, you have no job, tsy an'asa ianao, come to the front. Avy ety alohan'ny alitara. You have a job, but Manana asa ihany koa ianao, very little. fa tena kely ny zavatra azo avy aminy. You are troubled Tena lasa korontanin'olona ianao, enjehin'olona, because this week you have to make payments, satria mila nandoa vola ianao tamin'ity herinandro ity, but you have no condition nefa tsy manana fahafahana ianao to make the payment. andoavana ilay vola. You have no food to eat in your house. Tsy misy sakafo ao an-trano. You have no money to buy Tsy misy vola clothes to your children. hividianana akanjo ho an'ny zanakao. You are staying in the house of someone as a favor. Mipetraka aman'olona ianao. Please come here to the front Avy eto aloha eto and talk to God about the ary problem. teneno amin'Andriamanitra ilay olana izay anananao amin'ny lafiny ara-bola. Tandasa. Alefa. Nkosi yami, naba bantu bafikile phambi kwesibingelelo. Andriamanitra, amin'ny anaran'i Jesosy, mivavaka aminao izay amin'izao fotoana izao ho an'ny tranga sarotra ara-bola iainan'ireto olona reto, satria Andriamanitra hoe tsy olona iray, tsy olona roa, fa maro no mandalo anatin'izany toe-javatra izany, ananan'ny olona vola ary korontan'ny olona, ahaizan'ny olona vava. Tompo ô, misy ny miasa fa kely ny azo raisina. Matetika Andriamanitra lasa andoavana trosa fotsiny. Misy ihany koa ny mipetraka aman'olona sy satria na nipetrahana ary tsy misy. Fa henoy ny vavaka izay ataon'ity olona ity, Andriamanitra ô, amin'izao fotoana izao. Aindrino ny tananao, Andriamanitra ô, ny fiainany. Hanongotra ny faharatsiam-bintana sy ny tsy fahombiazana ary hanokatra ny lalana Ianao. Eny na ho an'ny olona tsy an'asa na Tompo ô, hanome azy hevitra, tolo-tsaina, hery, mba hahafahany mandroso, Andriamanitra ô, ary manana ny fiainany mendrika manome voninahitra Anao. Tompo ô, ho an'ireo olona tsirairay avy izay eto, nametraka ny antontan-taratasiny any amin'ireo toerana maro samihafa, tsidiho ireny antontan-taratasy napetrany ireny. Tompo ô, tsidiho ilay vinavina, ilay projet izay nikendreny ho atsangana. Eto ilay olona, Andriamanitra ô, amin'izao fotoana izao, fa tsy manana fahafahana na ny sakafo aza. Andriamanitra ô, hainao atao ny zavatra rehetra. Afaka manova ny toe-javatra Ianao, afaka mampiasa olona Ianao, fa tsy hamela ny vahoakanao handry fotsy. Tsy hamela ny vahoakanao, Andriamanitra ô, hangataka aman'olona lava. Tsy hamela ny vahoakanao, Andriamanitra ô, hitrosa aman'olona lava. Tsia, Tompo ô, fa avia amin'izao fotoana izao hamaly an'ireto olona ireto, satria Ianao no Andrianainy. Tsy manana fahaizana, traikefa, tsy manana fahafahana izy, Andriamanitra ô, fa ny finoany Ianao no mahatonga azy mivavaka, mba hahafahanao mitaha azy, ka izay tsy vitan'olombelona, Andriamanitra ô, tahaka ny tenin'i Davida hoe, Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Aza avela ory ny vahoakanao eo an-tsabatabatra, ory any anaty vilany, ory, Andriamanitra ô, ao anatin'ny trano, fa avia tanteraho, avia, Andriamanitra ô, ataovy izany vavaka izany amin'izao fotoana izao, dia asandratray mba ho valianao ny fiainan'izay mandray sy eo amin'ny fiainan'izay mandre azy. Noho izany avia tanteraho amin'izao fotoana izao, Tompo ô, avia mamalia amin'izao fotoana izao, avia afaingano ny fiainan'ny tahinay ny fiainan'izy ireo ara-bola. Ambaranay izao fa misokatra ny fiainan'ny olona ity ary manambara izay firoboroboana, n'inon'inona kasihan'izy ireo sy ataon'izy ireo, aoka izy ireo hiroborobo. Aoka ny asan'ny tanan'izy ireo hamokatra araka ny teny fikasanao. Tahio ireto vahoaka ireto ary aza avela ny teninao hiverina foana eo amin'ny fiainan'ireto olona ireto fa tanteraho izay lazain'ny teninao eo amin'ny fiainan'ny olona tsirairay ireto ary ireo izay nanao ny rehetra niezaka nanova ny toe-javatra eo aminy fa arakaraky nanandramany vao mainka tsy nety fa mamaritra kosa izay fa manomboka eto ny fiainan'ity olona ity izao ohatr'izay ilay miaina anatin'ny henatra, ilay miaina mindrana, mangataka, miankina amin'ny olona, ary ity ity olona ity Andriamanitra no nalaim-baraka, nalain'ny olona izay nanampy azy, nalainy baraka, nametrahan'ny olona anarana, fosaina, voatery tsy maintsy miasa anefa izy satria tsisy fomba ahafahany mivelona, miaina, tsisy, tsy tiana izy fa tsy maintsy miaritra satria tsisy fomba hafa ahafahany. Miandry izany anio izany Andriamanitra ô. Izao Ianao ano ary lalana, izao Ianao Andriamanitra ô. Miteraka toe-javatra nesorina ny olona ity amin'ity toe-javatra ity. Omem-boninahitra ny anaranao ny fijoroana vavolombelon'izy ireo. Omem-boninahitra ny anaranao ny amin'ny fiainan'izy ireo ka eo amin'ny fiainan'ity olona ity. Mivavaka izahay ary mitaha azy ireo amin'ny anaran'i Jesosy. Atsangano ny tananao. Farany ambony fiangonana. Hamasiniko Andriamanitro ny tanan'izy ireo ary mangataka aminao aho izao Tompo mba ho tahinao ny tanan'izy ireo. Izay kasihan'izy ireo rehetra mila miroborobo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Eto ny tsiambaratelo. Mba hahafahanao mahomby ara-bola. Dia ny fiandohan'ny vavaka. Nizara taminao ny Tenin'Andriamanitra. Teny iny. Misy mazava. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra, ao amin'ny Tenin'Andriamanitra, dia mahita isika tsiambaratelo handresy olana. Mieritrereta miaraka amiko. Nahoana? Jesosy niteny ohatran'izao. Omeo. And it shall be given to you. Dia mba homena ianareo. It's him. Izy. Luke, book of Luke, the gospel of Jereo ao Luke, amin'ny bokin'i Lioka, chapter Filazantsaran'i 6, Lioka, toko faha-6, andininy faha-37. The Lord Jesus Christ said, Jesosy Kristy Tomponay. Give, Omeo. and it will be given to you. Dia mba homena kosa ianareo. Good measure. Fatra tsara. Pressed down. Sady ahintsana. Shaken together. No. And running over Amarana. will be put into your bosom. Ho anareo. For with the Fa same measure izay fatra that you use, amaranareo it no will be measured back amarana to you. ho anareo kosa. It's the Lord Jesus. Jesosy Tompo. What is the measure here? Inona moa ilay fatra eto? For with the same measure that you use, Mba ilay hoe fatra amaranao it will be measured back. no amarana ho anao. Inona izay fatra izay? It's your faith. Ny finoanao. If you have faith to give, Raha manana finoana ianao hanome, that faith izay finoana izay will be the recipients to receive from God dia ho zavatra andraisana avy amin'Andriamanitra ny teny fikasany. It's there. Izay. But the problem is many of Fa ny you olana here dia today maro aminareo izay eto androany do not have what to give. tsy manana omena. You have no money. Tsy manam-bola You ianao. came here today walking. Tonga eto ianao androany mandeha. You have nothing. Tsy manana n'inona ianao. So how are you going to give? Ka ahoana ary ny ahafahanao manome? Or what you going to give? Na inona no omenao? You give your word. Manome ny teninao ianao. Your word. Ny teninao. For example, Ohatra. you say to God, Miteny an'Andriamanitra ianao. "This is my situation. Izao ny toe-javatra iainako. But if you change my life, Fa raha ovainao ny fiainako, I make a vow with you manao voady aminao that I will honor you." fa hanome voninahitra anao My aho offering amin'ny fanatitro and with my tithe. sy amin'ny ampahafolon-karena. Amen. Amen. For example, December is coming. Ohatra, ho avy izao desambra. And when you arrive in your homeland, at least those who are going to the homeland, Dia rehefa ho tonga any ambanivohitra ao ianao, afaka ratsy if you arrive with a drum full of goods that you bought, Dia rehefa tonga ianao mitondra entana be feno zavatra tsara no or you vidinao, have the bags which we call na mitondra Kozekhaya, Uphethe lamabheka abizwa uKhonzekhaya. There is joy. Misy fifaliana. Everybody becomes happy. Ny olona rehetra faly daholo. Yes or no? Eny sa tsia? So you give, Izany manome ianao, and your family gives back to you. dia ny fianakavianao mamerina aminao. What do they give? Bakunikeza ini? They smile. Inona no omen'zareo They anao? respect. Sy fanajana. How do you feel about that? Dia ahoana ny fahatsapanao tenanao Your aorian'izay? family will give you fianakavianao good reputation because they will speak about that. Manome laza tsara anao satria ho resahan-zareo zay. And that is with your family in the homeland. Ary ohatran'izay ihany koa ny fianakavianao any ambanivohitra. Imagine God. Dia eritrereto hoe raha Andriamanitra indray. The difference is that God Ny doesn't mahasamihafa need our azy money. dia Andriamanitra tsy mila ny volantsika, He needs our faith fa mila ny finoantsika in His word. ary ny teniny. If you believe in His Ny word, finoantsika ny teniny. Rehefa inoanao ny teniny, you will give. dia hanome izy. If you don't believe, Rehefa tsy mino ianao, you won't give. dia tsy manome So izy. that's the Tsy measure. manome ianao. Yileso silinganiselo. I don't believe Angikholwa. Izy ianao za tsy mino. that you'll be measured back to you. Lokho Dia kuzobuyiselwa. izay ihany koa ny fatramarana anao. Tsy mino ianao. So what do you receive? Dia inona no raisinao? Nothing. Lutho. Tsisy. You believe. Mino Uyakholwa. ianao. That's the measure I believe. Izay rehefa mino aho. Here it is. Ty ilay izy. That measure will be Dia izay fatra izay back to you. Lesi dia amarina ho anao ihany koa. Kuwe. So let us make a test. Izany ndao tsika hanao fanandramana. Everybody calls us thieves. Wonke umuntu usibiza amasela. You know how it is. Uyazi ukuthi kunjani. So, starting now, Manomboka zao. if it is true Uma Raha tena marina zany, that we are thieves, ukuthi tsy marina singamasela, manome asa ho mpangalatra, dia tsisy n'inona hitranga. Amen, Pastor. Amen. Nothing will happen. Tsisy n'inona hitranga. Zero, nothing. Zéro, tsisy. But Fa if our faith raha ny finoanay is based upon the word of God, fototra amin'ny tenin'Andriamanitra, and this word is true, ary marina ity, and we have a soul desire to bless your life, ary manana faniriana anatin'ny fanahinay tany fiainanao, then right now, izany zao the spirit of misery fanahin'ny fahantrana leave your life. Uyashiya. Beginning right now. Part in the tsy life. hanana anjara intsony amin'ny fiainan'ireto vahoaka rehetra. Father, Ray io, I pray mivavaka that you choose amongst these people mba hisafidy ao those vahoaka rehetra who ianao will measure you ireo izay with hamata ho anao their faith, amin'ny finoany with their everything. miaraka amin'ny rehetra. And of course, Ary azo antoka that fa what measure they use to izay measure fatra amarany ho anao, you, that measure izay will fatra be zay ihany koa used. no ampiasainao amaranao azy. What they give, Izay you shall return to omen'izy them ireo dia hiverina ny aminy androany. Before the end of the day. Alohan'ny hafaran'ity andro androany ity, You will give them double portion hanome azy ireo avo roa heny ianao, so they can know that you are the dia Lord. ho fantatr'izy ireo fa ianao ny Tompo. I therefore bless all of them. Tahiko ny tsirairay amin'izy ireo. Amen. Amen. You will do this. Ho ataonao izao. You will go back to your place. Hiverina any amin'ny toeranao ianao. You will take your offering. Horaisinao ny fanatitrao. Maybe Angamba what you have ny zavatra anananao is the money for transportation for you to go dia back. vola firenao mandeha mody. You give. Omenao. So, my Lord, I'm giving what I have. Andriamanitra, omeko izay ananako. And if something goes wrong, Ary raha misy zavatra tsy mandeha eo ka mahavery ny rehetra, at least I know that farafaharatsiny aloha fantatro fa tsy marina ny teninao. And this church is a lie. Dia lainga ity And fiangonana. these pastors are a lie. Ary ireto pasitera ireto And the word, your word is a lie. Ary ny teninao dia lainga. It's going to be everything or nothing. Na ny rehetra izany And na I tsy know, misy. Bazalwane, Ary fantatro fiangonana. it's not everyone here who will do this. Tsy ny olona rehetra eto no hanao an'izany. Because God will touch Satria Andriamanitra hikasika ireo who izay have faith. Manam-pinoana. If you don't have, you don't have. Raha tsy mino ianao dia tsy mino You ianao. can have money. Afaka mahazo vola Feel ianao. like give, then don't give. That means God's not talking to you. Izany hoe tsy hiteny aminao Andriamanitra. Then why are you going to give for what? Fa maninona moa ianao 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 mandany fotoana? Know your money. Tazomy ny volanao. Understand, Pastor. Azonareo tsara ve fiangonana? But you who want to make Fa ianao izay hanao fanamby aminazy izao. And you do more. Ary ianao mihoatra ianao. When you bring here your Rehefa hoentinao eto your offering, your challenge, you are going to take an envelope of tithe. Dia horaisinao ny valopiny voaloham-bokatrao. You're going to say, God, Hiteny anao Andriamanitra, this week, amin'ity herinandro ity, what you give to me, izay omenao ahy, I'll give you double portion. dia omeko anao avo roa heny. Like this. Ohatr'izao. The tithe, it is 10%. Ny voaloham-bokatra, ny ampahafolon-karena dia 10 If you isan-jato. receive 100 rands, Fa raha mandray ianao izany an, how much 10%? 100 rands. 100 You get rands. 100 rands, you're going to give 20. Dia ho alainao izay an, 20 an, omenao. But you do it if you want. Fa ataonao raha tianao ianao. Aminao izany. Amen, Pastor. I have seven secrets Manana tsiambaratelo fito hozaraina aminao. I thought of giving that paper to you now. Rehetra hanome anao izay taratasy izay ho anao androany. Fa Considering that some people take the paper and will not come tomorrow, then I'm not going to give. Indraindray rehefa omena taratasy le olona tsy tonga akory izy rahampitso dia za tsy hanome. Tomorrow, I'm going to be with you. Hiaraka aminao eto aho. Next week, last Monday I couldn't because we were in the meeting. Tamin'ny latsinainy farany teo aho tsy afaka satria nivory niaraka tamin'ny eveka zay. Tomorrow be here. Fa rahampitso aho eto. 5:30 to give you the secret. Hanome anao tsiambaratelo. How the devil works Ahoana ny asan'ny for devoly people to lose their blessing. mba hahaverezan'ny olona ny fitahiana. Do you want to prosper? Te hiroborobo ve ianao? Pastor, imagine. Fiangonana eritrereto. No more debts. Tsisy trosa intsony. You go to the supermarket, you buy what you want. Makany amin'ny supermarché ianao mividy izay tianao. You don't need to be Tsy mila hoe calculating anymore. mikajikajy intsony ianao. You go, you take some goods and you go calculating before you go through the teller for not to get in trouble. Indray ianao a mikajikajy be rehefa mividy zavatra sao dia hoe sahirana fa hifarana zay rahampitso tsika ho eto. Back to your place, the Afaka offering miverina any bags amin'ny toeranao ianao. And the tithe envelope. Ny kitapo fanatitra sy ny valopina voaloham-boka. Those who have nothing to give, Ireo izay tsy manana omena, you can come here to the front of the altar, afaka tonga eto alohan'ny alitara ianao, lay your hands here, apetrao eo ny tananao and say, "Lord, I have nothing. ary teny Tompo hoe tsy manana omena Tompo. But I give you my word Fa omeko anao ny teniko. that if you bless my life, Fa raha tahinao ny fiainako, if you change my financial situation, raha ovainao Andriamanitra I will honor you dia hanaja with anao aho. double portion." Amina vokatra avo roa heny, dia afaka maka valopina voaloham-bokatra ianao mialohan'ny hipetrahanao. Everybody, have a seat. Mipetrapetraha ny rehetra. Bring your offering, Dia afaka mitondra ny fanatitrao ianao, your vow, ny voadinao, your challenge from last ny week. fanambinao tamin'ny taona lasa. Song number 84. And please Manome leave laharana your hira Bible Rebeka. opened in Dia the azafady book of tonga dia tazomy Psalm, misokatra ny chapter Baibolinao. 104 and Hebrews chapter 1. Ao amin'ny Salamo faha-104 dia Hebreo toko voalohany. Great is thy faithfulness, Seigneur. O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassion, they fail not. As thou hast been, thou forever wilt be. Afaka manao fanatitra. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above. They join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy and love. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and peace that endureth. Thy own dear presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Aoka ny Fanahinao hitahy ary hitarika. Hosory izahay, Tompo. Mba hahafahanay mampita amin'ny vahoakanao ny Fanahy izay mila raisin'izy ireo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amena. Mialoha ny hanohizako ny fotoam-bavaka, nandritry ny herinandro izay dia nitaha an'ilay taratasy izay homenay anareo rehetra. Horaisinao izay. Handray anao aho araka izay betsaka indrindra amin'izay taratasy izay araka izay ilainao. Mba hitondrantsika miverina amin'ny Fiangonana ireo izay nanalavitra ny Fiangonana. Anisan'ny antony mahatonga ny olona miala ny Fiangonana, izay foana no teneniko. Indraindray isika tsy maniry an'izany fa hoe ahoana ny hampitranga an'izany? Hoe misy olana ao anatin'ny Fiangonana. Ahoana? Izay ny antony an fampizarako taminao. Le antony olana ao anatin'ny fiangonana ary olona. Ary olona izay mbola tsy niova fo ihany koa dia indraindray tafintohana ary lasa olana be dia ny sasany miala ny fiangonana. Izany. Eveka Macedo nanoratra an'ity taratasy ity, mangataka famelana amin'ny anaran'ireo pasitera rehetra ato amin'ny Fiangonan'ny FVKFM. Atombony miaraka amina teny anaty Baiboly izay miteny toy izao. Very ny oloko ary ny mpiandry azy ireo dia nitondra azy ireo any amin'ny lalana tsy izy, ka nampihodina azy ireo teo amin'ny tendrombohitra. Adinon'izy ireo ny toeran-kafa. Rehefa mandinika an'izany teny izany aho, ny Fanahy Masina dia mikasika ahy any amin'ny fara lalinako mahakasika ny fahadisoana ataonay pasitera. Nantsoiny izay hitondra ny Tenin'Andriamanitra ho an'ireo izay very, hanasitrana ny marary, hanome fanantenana, ho an'ireo izay tsy manana zavatra be intsony no antenaina amin'izao fiainana izao kanefa kosa na dia te hanao an'izany asa izany tsara aza izahay dia matetika manao fahadisoana ary mahatonga ny sasany hanao hadisoana ihany koa. Ary manaiky aho fa izaho mihitsy ihany koa no diso ny amin'izay. Misy. Teny tsy mipetraka amin'ny toerany aho, mahery setra na fomba fiteny na fanapahan-kevitra mahatonga ny olona sasany feno fanaintainana na very ka mahatonga an'izy ireo manao ny ratsy ary miala amin'ny dingana ataon'Andriamanitra. Fantatro fa tsy ampy fotsiny ilay faniriana tsara. Izay ny antony hoe eto izay mangataka ny famelanao. Na izaho na Pasitera iza na iza teto amin'ny FVKFM no antony fahadisoam-panantenanao, fahakivianao na fonao maratra. Mangataka aminao hamela anay. want to be a stumbling block for someone. Tsy te ho vato fanafintohinana an'iza n'iza ny faniriako lehibe indrindra tao anatin'izay 60 taona izay dia nitarika ny vahoaka ho amin'ny fahafantarana ny Tompoko Jesosy. Niteny tamin'ny vahoaka hibanjina sy hidera Azy hatrany, izay ny antony, na oviana na oviana, mba tsy ho diso fanantenana ka very ny famonjena azy. Ny teny eo ambony dia milaza fa noho ny fahadisoan'ny mpiandry ondry, izay izahay pasitera izany, maro no nivily lalana ary nanadino ny toerana fitsaharan'izy ireo. Izay toerana izay dia ny tranon'Andriamanitra. Ka raha farafaharatsiny iray amin'izy ireo no miverina amin'Andriamanitra ao amin'ny tranon'Andriamanitra avy mamaky an'ity taratasy ity, dia efa ho faly be aho. Fa ny lanitra mbola ho faly mihoatra. Miteny aminao aho dia amin'izany andro izany dia hisy fifaliana lehibe any an-danitra noho ny amin'ny mpanota anankiray izay mibebaka noho ny amin'ny 99 olo-marina izay tsy mila fibebahana. Bokin'i Lioka toko faha-15 andininy faha-7 Hitahanao be dia be ny Andriamanitrao. Eveka Edir Macedo avy ato amin'ny Fiangonan'ny FVKFM. Za ihany koa hangataka famelana aminareo rehetra. Nanana fotoana sarotrarotra tsika tany aloha. Nila nampihatra fitsipika. Nila naverina tamin'ny maha izy azy ny Fiangonana. Ary tsy misalasala fa nisy fotoana somary tafahoatra kely aho. Ary nampiasa teny maharary indraindray. Mety hoe afaka nanao tsaratsara kokoa aho. Ya, mety afaka nataoko izay. Fa indraindray tena tsy ampy traikefa be izahay. Ary mivavaka aho mba hahazo ihany koa ny famelanao androany, tsy avy aminao fotsiny, fa avy amin'ireo mpikamban'ny fianakavianao ihany koa, ireo namanao, ireo mpiara-monina aminao. Ary miteny ihany koa amin'ny anaran'ireo pasitera rehetra eto Afrika. Ny ankamaroazanay dia nanomboka ny asan'Andriamanitra mbola tanora, dia satria tsy ampy traikefa sy famatorana izahay dia manao hadisoana. Fa tsy mbola nanana eritreritra ratsy, ny tenako aloha izany no teneniko eto, hoe hanary fanahin'olona na handratra olona. Fa mivavaka hoe mba handray ny famelana avy aminao aho. Ary afaka mba hampitainao izay hafatra izay amin'ireo olona nandao ny fiangonana. Ka omenay anao ity taratasy ity an, dia andeha ho any amin'izy ireo ianao. Ity hafatra ity dia ho azo alaina eny amin'ny tambajotra sosialintsika rehetrarehetra afaka asehonao azy ireo. Amen! Ity an, taratasin'ny eveka miresaka aminao. Amen fiangonana. Again, Noho izany, in the name of the Lord Jesus Christ, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo mamerina indray, please azafady indrindra, forgive us. mamelà anay. Amen. Amen. And I ask that the members of Ary mangataka ireo mpikamban'ny fiangonana, and the assistants ny assistant, also when handing over this letter to those who left the church, mba hitondra an'ity taratasy ity ihany koa amin'ireo izay nandao ny fiangonana, that you do your part as well. mba hanao ny anjaranareo ihany koa ianareo. Sometimes Satria indraindray, urge of motivating people to rise above their problems, indraindray rehefa tena hoe te hanosika ny olona hoe handresy ny olany, we say words that hurt them. dia miteniteny lasa mandratra azy ireo izay. Please stand up. Azafady indrindra mitsangana. My Father, Raiko, once more we consecrate these letters. Manamasina indray an'ireto taratasy ireto izahay. And I ask, Lord, Ary mangataka, in your Tompo, holy name, amin'ny anaranao masina, that if we have here someone today, fa raha naheno olona izy indray andro, something against me, na zavatra any bishop, any pastor, assistant nataoko na nataonay pasitera, eveka, church, assistant ny fiangonana, that you may strengthen them to forgive hampahery azy ireo ianao hamela each and every one of us, ny tsirairay aminay, also those ary ihany koa ireo izay I pray nandratra azy ireo. once again Mivavaka indray aho that you consecrate mba ho hamasininao ity taratasy ity, which we are going to give to your people izay only when they omenay ny vahoakanao, fa rehefa only when mandeha they ny go out fiangonana of izy the ireo, church, we are going to mandeha mody, hand over as many as they ask for. dia Give it aka izy ireo araka to isan'izay those ilainy who left the church. ho an'ireo izay nandao ny fiangonana, Next week, Sunday, satria amin'ny it is going alahady to ho avy izao be ho alahadin'ny fiverenana. And we pray that when they receive Ka mivavaka izahay rehefa handray ity taratasy ity izy ireo, to touch and bless ny fanahinao hikasika sy hitaha azy ireo rehetra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka the Holy Spirit. sy ny Fanahy Masina. Amen. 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 So the letter, Noho izany ilay taratasy a, you being distracted reading the letter. mba hialana aminao hoe tsy ho variana mamaky an'ilay taratasy izao a, When you go out, rehefa mivoaka ianao avy eo a, I'm going to give it to you. omena ianao ilay I'm taratasy. going to take according to the number of people whom you know. Omenao a arakaraky ny isan'ny olona They have izay fantatrao, olona izay nandao ny fiangonana. I need 5, I need 20, Mila 5 a, 20, and you hand it over. dia zarainao If it izay. happens to finish, Raha lany a, then you take more. miverina indray ianao dia maka mihoatra. Amen. Amen. You may have a seat. Manasa anao hipetraka. The Ho antsika eto assistant am-piangonana manomboka amin'ny alarobia no azonao ilay taratasy find azafady a indrindra. way there at the top there if you want to sit down. Niyohlala lapha phezulu. Book of Hebrews, Bokin'ny Hebreo, chapter 1, verse number 7. toko voalohany andininy faha-7. Isahluko sokuqala ivesi yesikhombisa. And after we go to Psalms 104. Emva kwalokho siya Ary avy eo tsika makany amin'ny Salamo fa 104. And of the angels, he says, Ary ny anjely dia ilazany hoe, who makes izy his angels manao ny anjeliny spirits ho rivotra, and his ministers ary ny mpanompony a flame of ho fire. lelafo. So observe Noho izany diniho very important detail ity antsipiriany tena manan-danja ity, that his angels, fa ny anjeliny a he makes them spirits, dia ataony ho fanahy, ho rivotra, plural, spirits. Fanahy. And spirit is related. ary ny fanahy dia mifandray amin'ny fahiratan-tsaina fa tsy ilay fihetseham-po. Ary ny mpanompony ho. Ny mpanompony. Dia ataony ho inona? Ho inona? Lelafo. Ho hazavaiko aminao ny dikan'ity. Rehefa ny Fanahy Masina tonga ao amintsika. Andriamanitra Izy mihitsy. Ilay Telo izay Iray Masina. Andriamanitra Ray. Andriamanitra Zanaka. Ary Andriamanitra Fanahy Masina dia ho ao anatintsika. Fa inona no mitranga? Hoe tena zava-dehibe ny hatakaranao an'izay. Maro ny olona. Andraso ange ataoko kisarisary ilay zavatra tiako holazaina eto. Ho aposiko, atosiko kely aty ity an. Mba afaka asehonay ny tiako ambara. Eritrereto hoe ity seza ity an. Petrahina. Ity ny fiangonana. Dia ity anankiray hafa ity an. Fitahiana. Dia apetrako eo ity fitoerana Baiboly ity, anambara ohatry ny hoe volamena, fitahiana. Noho izany manana fitahiantsika eto an. Dia ny fitoeran-jiro an. Ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa tonga ato am-piangonana isika. Izay misy anao izao. Mivavaka ho anao izahay. Mba handresy ny olana ara-bola, ho sitrana, handray fitahiana. Ratsy ve izay? Tsia. Anisan'ny finoantsika ny fampanantenantsika fa Jesosy Tompo miteny, Katsaho ny inona? Dia ny fanjakan'Andriamanitra sy ny. Inona ilay hoe fahamarinany? Ireo fitsipika, ohatra. Fa maro ny olona, rehefa tonga ato am-piangonana, Aiza no tena kendreny? Ny amin'ireo fitahiana. Tonga ato am-piangonana izy, mivavaka izy, dia mila asa izy, mila fanasitranana izy, mila an'ity izy, fiara, vola, asa, fanambadiana, zanaka. Izay rehetra tsy ampy aminy. Fa zay nefa le lalana tsy izy. Zay lalana tsy izy mba hahavoatany. Jesosy Tompo dia niteny. Katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra. Izany hoe manontany aho aminareo rehetra. Eo anelanelan'ny fitahiana sy ny fanjakan'Andriamanitra, inona no moramora kokoa? Inona no mora azo kokoa? Ny fitahiana sa ny fanjakan'Andriamanitra? Iza no miteny hoe moramora kokoa no mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra? Atsangano tanana. Iza no miteny hoe moramora kokoa no mikatsaka fitahiana? Fa maninona no moramora kokoa? Satria ianao tsy mila miova. Sitrana ny olona, mahazo asa, mandray zavatra hafa, fa tsy miova. Fa mba hidiranao amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia tena sarotra. Nahoana? Satria voalohany indrindra mila mibebaka ianao ary eo no mahavoa ny ankamarozany. Satria ny fibebahana dia midika fanenenana any amin'ny fara laliny any. Hoe tsy hanao an'izay intsony ianao. Rehefa manena ny olona ny amin'ny hadisoany. Raha ohatra ny olona ka malahelo ny amin'ny hadisoany, mbola mamerina izy. Mety hoe tomany izy, malahelo, mitady famelana, fa mbola averiny ilay izy. Fa rehefa mibebaka dia ohatr'izao. Eritrereto hoe miasa ato amin'ity lalana ity. Mandeha ato amin'ity lalana ity azafady. Ato ny lalana alehako. Fa mibebaka, mijanona, dia mihodina. Dia manome lamosina an'ilay ratsy nataoko taloha. Dia izao, aty indray manalavitra an'ilay izy aho. Maro ny olana izay ananantsika androany. Tsy avy amin'ny any ivelan'ny fiangonana ho ato anatin'ny fiangonana. Fanenjehana tsy avy amin'ny olona tsy mino. Fa ny ankamaroazany dia avy amin'ny olona izay teo anivon'ny fiangonana fa niala. Nahoana? Satria mbola tsy nibebaka izy ireo. Inona kay izany nibebaka izany? Inona ilay nibebaka teo? Izany hoe maty ianao ho an'izao tontolo izao. Rehefa maty ny olona iray, mbola tehirizina ao an-trano ve ilay olona? An? Fa maninona? Fa maninona tsy tehirizina? Kanefa tianao anie ilay olona e! Rehefa mandeha mandevina dia mahita olona olona tena mitomany be e! Yebo noma cha. Why they don't take him home? Maninona tsy tazonjareo ao an-trano ilay olona? Maninona? Satria maimbo, tsy azo iainana, tsy afaky ny ho eo iny. Izany rehefa maty ilay olona, dia ora vitsivitsy fotsiny dia avy eo ilay fofona tonga dia tsy azo iainana. Izay ny antony an, ho entina any amin'ny toerana fanadiovana izy ireo dia asiana formol. Dia rehefa mibebaka isika, ny zavatra ratsy an, dia lasa mamofona. Tsy afaka intsony isika mitazona an'izay. Rehefa mibebaka ny olona iray, dia avy eo tonga ny batisan'ny Fanahy Masina, dia avy eo tonga ny batisan'ny afo, izay hidirantsika amin'ny antsipiriany any amin'ny vavaka manaraka. Noho izany, izay avy ao am-piangonana ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay dia mitaky sorona. Sorona inona? Sorona ny inona? Ny sitrapontsika. Ary rehefa manao sorona ny sitrapoko aho, ary miditra ny fanjakan'Andriamanitra, dia lasa inona izany aho? Lasa. Lasa inona aho? Lasa inona izany isika? Lasa ho lelafo. Vakio ny bokin'ny Salamo faha 104 andininy faha 4. Niteny izy. Manao ny anjeliny ho inona izy? Ary ny mpanompony ho lelafo. Ilay afo izay resahako dia afon'Andriamanitra. Iza no mahita an'izay afo izay? Tsy hisy. Ny devoly irery ihany. Ny devoly nahita, mahita an'izay afo izay. Ary tonga izay afo izay. Na hoe velona ao amintsika ihany ilay afo rehefa avy mibebaka sy atao batisa ao amin'ny rano, atao batisa amin'ny Fanahy Masina, batisa amin'ny afo, dia avy eo miditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Jesosy dia milaza hoe, Katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa eto amin'izay ianao, dia manana fahafahana ianao hahazo ny inona amin'izay? Ny fitahiana. Satria Jesosy niteny hoe, Hanampy ho anareo ny zavatra. Inona izany no maha samy hafa? Amin'ilay maka aty amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Mifanohitra amin'ilay hoe tonga dia mankany amin'ny fitahiana aloha voalohany indrindra. Ary lasa lelafo aho. Fa eto. Misy afo ihany koa. But it is the fire that takes me to hell. Fa ho afo izay hitondra any amin'ny afobe. Here, Satria eto dia ho voatahy but I'll never repent. Fa tsy hibebaka na oviana na oviana. I'll be blessed. Ho voatahy. But the baptism in the water Fa ny batisan'ny rano didn't mean anything. Dia tsy midika n'inon'inona. Because one has kept the death Satria ny anankiray a nandray ny fahafatesana eo akaikiny buried yet. Fa tsy mbola naleviny. So here there is excitement. Noho izany eto a misy an'ilay famaikamaikana. People will come to the altar Tonga amin'ny alitara ny olona to testify with gladness about their conquests. Mahakasika ny fandrombahany. But with time, Fa rehefa mandeha ny fotoana they become cold. Dia lasa mangatsiaka izy ireo. They leave the church. Lasa miala ny fiangonana. They give up on their faith. Lasa manajanona ny finoany. Because they have never Satria tsy mbola entered niditra the kingdom of tao amin'ny God. fanjakan'Andriamanitra. Therefore, Noho izany, what we are saying to you, ny teneninay aminao it is a message dia hafatra to completely change your life. Mba hanovana tanteraka. Because Satria if raha you repent, mibebaka ianao, you're baptized in water, atao batisa amin'ny rano ianao, you are baptized with the Holy Spirit, atao batisa amin'ny Fanahy Masina ianao, and you passed the test of the baptism of fire. Ary voavakinao ilay fizahan-toetran'ny batisan'ny afo, Baptism of fire. Ary ilay batisan'ny afo It is a situation that dia toe-javatra izay lalovanao of great injustice, amina tsy rariny goavana, great persecution. Fanenjehana goavana. You suffer loss, Tena mijaly ianao, but you remain fa tadidinao strong. Dia lasa miha-mahery ianao, tsy mijanona ianao, What happened? N'inona mitranga. Because once you repent and you are baptized in the water, Satria rehefa atao batisa ianao amin'ny rano, go back to the life you had. Tsy miverina intsony ianao ny amin'ilay fiainana nanananao taloha. Tsisy fomba. Do you follow, Pastor? Azonareo ve ilay izy? Now you have to make an evaluation Noho izany izao ianao mila mandini-tena of ny amin'ny how did you get to the blessing. Ahoana no nandraisanao an'ilay fitahiana, raha ohatra hoe mbola nananao ilay izy. Was healed, Aza sitrana, nahazo asa, promoted. Nahazo fampiakarana, fampisondrotana, business, Good car. Zao manana fiara tsara. How did you get to that? Fa ahoana no nahatongavako tany? Did you go straight Nandeha mahitsy ve ianao? Or did you follow the guidance of the Lord Jesus when he said, "But enter first the kingdom of Sa narahanao ilay toromarik'i Jesosy Kristy rehefa niteny izy hoe katsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany? Because if you waited here, Satria rehefa maketo ianao, obligation. Dia manana adidy ianao. You have an obligation. Manana You have an obligation to Manana adidy ianao. Obligation. Fire. Holy of the holy fire. And this flame of fire Ary zay lehilahy so powerful. Tena There's no injustice. Tsisy tsy rariny. People can do whatever they want to you. Afaka manao izay tiany atao aminao ny olona. They can hurt you every way. Afaka mandratra anao izy araka izay azony atao. You won't give up. Fa ianao tsy hijanona zany. You won't quit. Tsy hijanona zany ianao. No matter what. N'inon'inona. For you are the fire. Satria ianao no afo. Flame of fire. Le. No gossip. Noho izany tsy misy fosafosa, Justice. tsy misy tsy rariny. Nothing can stop you. N'iza n'iza tsy afaka manakana anao. Skin. Ny lokon'ny hoditrao efa tsy zava-dehibe intsony izany aminao. Your gender. Hoe avy aiza ianao, Age. ny taonanao, Your level of education. ny fari-pianaranao. None of these become a barrier. Ayikho neyodwa yalezi zinto eziba umgomo. Because the fire Tsisy amin'izany zavatra izany afaka hanakana anao, satria efa mirehitra ao anatinao. I ask you, Manontany anao aho, do you have manana that fire inside of you? an'izay afo izay ve ianao ao anatinao? Because if you have, Satria raha manana ianao, nothing stops you. tsisy afaka hanakana anao. If you have, Raha manana ianao, you don't need to be taught tsy mila ianao about Sunday morning. Ngelanga langesonto. Hoe tenenina hoe lahady maraina, hoe alarobia. You don't need to be taught about being in the church on Mondays. Tsy mila ianao tenenina hoe tongava any am-piangonana rehefa alatsinainy. It becomes clear Fa lasa mazava what God wants of you. ny zavatra ilain'Andriamanitra aminao. You know what's His will. Fantatrao ny sitrapony. And what is His will, Basawa? Ary inona ny sitrapon'ny fiangonana? What's His will? Inona ny sitrapony? To live inside of you. Ny hitoetra ao anatinao. To fill you with His Spirit. Hameno anao amin'ny fanahiny. And once you have it, Ary vao dia voaaro ianao. takes you out Tsy misy that flame of fire. afaka manala anao amin'izay lelafo izay. What do you think happened to you? Izay no eritreretinao hitranga aminao. Are you in the kingdom of God Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ve ianao or not? sa tsia? No, I'm blessed. Sengibusisekile. I'm blessed. Came to the church. Voata za tonga dia am-piangonana. Look at my job. Jerevo ny fiarako a, jerevo ny asako a. Amen. Amen. But Fa you have an expiring date. manana datin'andro fahataperana ianao. Food, certain food in Rehefa mividy ianao sakafo any amin'ny supermarché, You look at the package. dia jerevanao le fonony. There are two letters, BB. Misy taratasy anankiroa eo, litera anankiroa azafady, BB. Before. From Zany hoe ampiasana alohan'ny onwards. Fa vao tapitra iny andro iny a, dia zay. So you okay? Zany Up to that date. ato ianao a, manana izay daty zay mandra-pahatonga an'ilay daty. Datin'inona? Until everything goes well. Mandra-pilamin'ny zavatra rehetra aloha ianao mbola eo. No persecution. Tsisy fanenjehana, No problem. tsisy olana. Every Sunday you are here. Isaky ny alahady ianao eto. As long as your family doesn't call you. Raha mbola tsy miantso anao ny fianakavianao. As long as it is not too cold. Raha mbola tsy mangatsiaka be ny andro. As long as it is not raining. Raha mbola tsy manorana, dia eo ianao. It is cold. Vao mangatsiaka. My friend is calling me for a barbecue. Miantso anahy namako a, hisy fety. Then I skip Sunday. Dia tapahako ny alahady. Tsisy olana. You are a flame of fire. Lelafo ianao. God is the first one in your life. Andriamanitra laharana voalohany eo amin'ny fiainanao. No one else. Tsisy olon-kafa ankoatran'izay. Understand? Azonareo ve? Who wants to enter Iza no te hiditra the kingdom of God? Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Who wants to enter? Iza no te hiditra? So you have to repent. Noho izany mila mibebaka ianao. Please stand up. Azafady mitsangàna. Who wants to enter the kingdom of God? Iza no te hiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra? So you have to repent. Dia mila mibebaka How ianao. does repentance happen? Ahoana ny hitrangan'ny fibebahana? It's a decision. Fanapahan-kevitra. You have to make decision here in your mind. Mila mandray fanapahan-kevitra ianao ato amin'ny sainao ato. I will bury my flesh. Ho aleviko ny nofoko. That's the will of my heart. Izay no sitraky ny foko. Everything that has to do with Ny zavatra rehetra izay nataoko ratsy, lainga, deceit. Fosafosa, I do not want this anymore. Tsy hanao an'izany intsony aho. Once you repent, Vao mibebaka ianao, you don't go back to that thing. dia tsy miverina amin'ireny zavatra ireny intsony ianao. If you do something wrong, Raha nanao zavatra ratsy ianao, you pray, dia mivavaka ianao, you cry, tomany you ianao, ask for forgiveness, mangataka famelana ianao, you do again, dia mbola ataonao indray. That's called remorse. Fanenenana no anaran'izany. You Ianao will never enter the kingdom of God. Mbola tsy niditra mihitsy ny fanjakan'Andriamanitra ianao. You will be blessed. Mety hoe voatahy ianao, You may even become a pastor. Mety hoe lasa pasitera mihitsy ianao, You may become an assistant. Na lasa assistant. And these are the people Fa reo le vahoaka. Whom the last day will tell the Lord, But in your name we cast out demons. Fa amin'ny andro farany izy hiteny amin'ny Tompo, Fa tamin'ny anaranao anie izahay nandroaka demonia. We performed miracles. Nanao fahagagana izahay. We ate and drank in your house. And the Lord will Niara-nihinana nihinana sy nisotro tao an-tranonao izahay. Dia hoanao sisa ny Tompo? I don't know you. Tsy fantatro akory ianareo. I'm going to help you understand what it means. Hanampy anao hahatakatra ny dikan'izany. You know when someone gets married, Fantatrao rehefa manambady ny olona anankiray, atao mariage. the husband changes his behavior. Dia avy eo manova ny maha izy azy ilay vady. And the couple start arguing. Dia manomboka mifanditra. The wife will tell him, Dia ilay vehivavy miteny anazy. I don't know who you are anymore. Mbola tsy fantatro marina hoe iza ianao. Maybe you said this to someone, Mety angamba niteny an'izany taman'olona ianao. to friends, Namana. Family member. I can't even recognize you anymore. Tena tsy fantatro intsony ianao. It's a stranger. Tena hafahafa. That's how God will treat everybody Ohatran'izay no ataon'Andriamanitra amin'ny olona rehetra who does izay not do His tsy manao ny sitrapony. I don't know who you are. Tsy fantatro hoe iza ianao. And if you enter the kingdom of God, Ary raha miditra ny fanjakan'Andriamanitra ianao, that happens because you did His will. Izay nitranga dia satria nataonao ilay izy. Will do you do? You know. Ianao mahalala ny tenanao. If the will of God, you are the flame of fire. Raha sitrapon'Andriamanitra ny ataonao dia lelafo ianao. You are focused Mifantoka ianao doing His will. Amin'ny fanaovana ny sitrapony. You glorify His name. You sanctify. Manome ny anarany ianao, manamasina ny anarany ianao. Not with your words, Tsy amin'ny teninao, with your thoughts, fa amin'ny fieritreretanao, with your feelings. Amin'ny fihetseham-ponao. Amen. Amen. And you know that Dia ho fantatrao izay because inside you are strong. Satria ao anatinao ianao mahery. You have. Manam-piadanana. Iza no te hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra? Zavatra voalohany, dingana voalohany. Makia eto ianao dia miaiky ny fahotanao. Dia mibebaka ianao. Afaka tonga ianao. Makia eto aloha. Mety ho tato am-piangonana ianao fa hatry ny ela. Fa tsy mbola nanompo an'Andriamanitra ianao. Nanompo ny tenanao ianao, ny fianakavianao. Nanao an'izay tian'ny olona atao rehetra ianao. Fa tsy mbola nataonao izay nilain'Andriamanitra. Izao ny fahafahana ho anao. Angamba ianao mieritreritra hoe manana ny Fanahy Masina ianao. Fa ny anay ianao misalasala. Manana Azy aho sa tsia? Eto miaraka amiko ve sa tsia? Miaka-midina ianao. Miakatra, midina. Fa raha lelafo ianao, dia lelafo ianao. Lelafo. Fa raha tsy izy ianao an, dia tsy izy ianao. Akipio ny masonao. Fanahy Masina ô, avia amin'ireto vahoaka ireto izao. Handresy lahatra azy ireo ny amin'ny fahotany. Maro ny eto anivonay mety tsy eto ireo eto akory satria mieritreritra izy ireo hoe manana ny fanatrehanao izy. Fa nizara ny fiainany tamin'ny fiangonana sy izao tontolo izao. Lahady maraina izy manompo anao, mandritry ny herinandro izy manompo ny tenany. Miaraka amina fitondran-tena izay tsy avy amin'Andriamanitra. Fanahy Masina raha tsy mandresy lahatra azy ireo ianao dia tsisy n'inona afaka ataoko. Fa raha kasihanao izy ireo dia ho tonga eto aloha eto izy ireo hivavaka ary hiaiky ny fahotany ary hanomboka fiainam-baovao. Vavaha fiangonana. In the name of the Lord Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. In this moment. Amin'izao fotoana izao. Amen. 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 Receive Raiso the spirit of forgiveness. ny fanahin'ny famelana. Receive Raiso the spirit of peace. ny fanahin'ny fiadanana. Receive now. Raiso izao. Receive Raiso in Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. You are not yet baptized in water. Mbola tsy vita batisa ao amin'ny rano ianao. But if God sees Fa raha hitan'Andriamanitra sincerity in you, ny fahatsoram-po ao aminao, the Holy Spirit will come upon you right now. Ny Fanahy Masina ho tonga ao aminao izao. Seek the Holy Spirit. Tadiavo ny Fanahy Masina. Say, "Holy Spirit, come upon me. Teneno hoe, Fanahy Masina ô, avia ato amiko ianao. Fill me with your presence." Fenoy amin'ny fanatrehanao aho. Tandaz. Vavaha. Espírito Masina. Tell them to stop praying and you determine. Oh my God, come upon these people right now. Raiko avia amin'ireto vahoaka reto izao. Find a dwelling place. Ny fanahinao anie They cannot, any amin'izay toerana mahafinaritra izay ao am-pony. Tsy afaky niala amin'ity toerana ity izy tsy misy ny they fanatrehanao. cannot continue being Tsy able afaky nitohy izy ireo foana, Andriamanitro. to fill them. Avia ary feno As izy you ireo. came in the day of Pentecost, Tahaka ny nahatongavanao tamin'ny andron'ny Pentekosta. those who were seeking Dia you, ataovy batisa ireo izay mitady anao, Tompo. come today. Avia izao. You, these people, my God. Ary avao izy ireto vahoaka ireto, Andriamanitro. Fenoy amin'ny fanatrehanao izy ireo. Strengthen them in your presence, my God. Atanjaho izy ireo amin'ny fanatrehanao, Tompo. Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. This moment, be this flame of fire. Amin'izao fotoana izao ianao lelafo, raiso. Moya kaNkulunkulu iba njengamanje ilangabi lomlilo and there is nothing Ary tsisy n'inon'inona, akukho okuzokuhlula. Na inona na inona. Iba umuntu ohlukile ha Modimo a fetole seemo sa hao ka hare. uNkulunkulu akupha amandla. Receive right now the spirit Raiso izao ny fanahin'Andriamanitra. different, a true child Ary aoka ianao ho of the hafa. Lord Almighty. He gives you peace. Izy manome anao fiadanana. Strength. Manome anao hery. Moya uba ilangabi lomoya oyingcwele. Yes, receive now Eny, raiso izao. fire Ilay lelafo inside of you. Mirehitra ao anatinao. Raiso ao anatinao ny fanahin'Andriamanitra. Mba tsy ho tahaka ny taloha intsony ianao. Do not Do not say anything. Aza miteny iniana intsony izao. We are here on the altar, Pastor One. Eto amin'ny alitara izahay fiangonana. Four bishops. Eveka efatra ny eto. We give our hand. Mifanome tanana. And we agree here. Ary fehezina eto. That you receive the Holy Spirit right now. Fa handray ny Fanahy Masina ianao izao. Receive the fire. Become. Raiso ny afo. Flame of fire. Aoka ianao ho lelafo izao. You can glorify His name. Afaka manome voninahitra ny anarany ianao. Filled with the Holy Spirit. Ary aoka ianao ho feno ny Fanahy Masina. You will start right now a new life. Manomboka fiainam-baovao ianao manomboka izao. Everything new for you. Vaovao ny rehetra ho anao. Nothing will be the same. Tsy misy n'inon'inona Everything will change. hitovy amin'ny taloha intsony aminao. As from the moment the fire of God comes upon you. Manomboka amin'ny fotoana hidinan'ny afon'Andriamanitra eo aminao voatahy ianao. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina no tenena hoe Amena. Ny Fanahy Masina miaraka aminao Izy. Fa te hitoetra ao anatinao Izy. Mino aho fa eto ianao androany satria Andriamanitra nifidy anao. Nifidy Izy. Ahoana ny ahafantarako fa nifidy ahy Andriamanitra? Satria avy amin'ilay nialako ilay fiainam-pahantrana, aretina, alahelo, dia avy eo Andriamanitra nifidy anao. Voataha daholo nareo amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka miverina any amin'ny toeranao ianao. Fiangonana. Hanao antsika vavaka fitahiana ho an'ny fianakaviana izao. Fa mialohan'ny hanaovantsika ny fitahiana ny fianakaviana, izao izany aho avadiko amin'ny teny portugais kely an, satria ny sasantsasany amin'izy ireo tsy mahazo teny anglisy. Fa mino aho fa fantatrao ny ankamaroazany amin-jareo. Misy iray na roa mety tsy tadidinao. Reto telo ato reto angamba. Mino aho fa tadidinareo zareo. Eveka Oscar any Nigeria. Eveka Louise any Namibie. Eveka Gerard any Park Station. Dia za eto amin'ny foibe. Pasteur José. Miandraikitra ny fiangonantsika izy any Madagasikara. Miaraka amin'ny vadiny, Madame Elsa. Pasteur Germain, avy any Côte d'Ivoire izy. Andraso aloha. Teraka tany Côte d'Ivoire izy. Ny vadiny avy any Sénégal. Izy dia miandraikitra ny fiangonana any Burkina Faso. Miteny frantsay izy, dia miteny portugais koa. Que Deus abençoe a todos. UNkulunkulu anibusise nonke. Hitanareo ve Andriamanitra? Pasteur Christophe. Nonkosikazi wakhe. Dia any Cameroun. Pasteur Christian sy ny vadiny Melissa any Sénégal. Mino aho fa tadidinareo ity. Pasteur Wagner any Botswana. Pasteur Denilson, Edmilson. Sy ny vadiny any Durban. Unkosikazi wakhe baseThekwini. So now I have to switch to Portuguese. Manje uBishop Izany izao aho avadiko teny portugais kely Portuguese will be easy. fa mora ny portugais-ko Because they need to understand satria mila azon'izy ireo what we are going to do next. Kumele ny zavatra ho ataontsika avy eo. Antes Taloha Before da gente abençoar as famílias, hitahiantsika ny fianakaviana, vocês ianareo serão os novos bispos ho eveka vaovao You are going to be the new fiangonana bishops of the Universal Church. Pode ajoelhar. Afaka mandohalika. Marcelo, Fiangonana, help me here to pray. Ngisize ngithandaze. Ampio eto hivavaka. Bishop Oscar, Bishop Luiz, Bishop George. Évêque Oscar, Évêque Louise, Évêque Gérald. Meu Senhor, My Tompo. God, meu Pai, Raiko, my Father, a nossa jornada our ny journey dianay has been very difficult. dia tena sarotra. Tem sido muito difícil. It has been very difficult. Mas But nós permanecemos. Fa naharitra izahay. Então, nós estamos aqui. we are Izany eto izahay. Bispo Geraldo, Évêque Gérald, Bispo Luiz, Bishop, Évêque Louise, Bispo Oscar, Bishop Évêque Oscar, que foram consagrados aqui, who were izay nohamasinina teto, aqui, here, teto, nesse altar. here in this Afrika Atsimo. Então, juntos, So together nós abençoamos esse homem. Miaraka izay manamasina an'ity diloilo ity. E nós vamos consagrar and we Izao ho hamasininay o pastor José, Pasteur José, e a esposa dele, and sy ny vadiny, o pastor Germain Pasteur Germain e a esposa dele. and his sy ny vadiny. E quando esse óleo Ary rehefa ity diloilo ity tocar na cabeça deles, hikasika eo amin'ny lohan'izy ireo, faça eles entenderem make ataovy takatra izy ireo understand que eles não serão melhores that they are not tsy hoe better ho tsara kokoa izy ireo do que os outros, better than others, noho ny hafa, mas eles serão mais fa Ho mpanompo kokoa. Que nunca eles se esqueçam. Ary tsy ho adino izy ireo n'oviana n'oviana Da onde eles saíram. hoe avy taiza nialan'izy ireo. Mas alguém orou por eles. Fa nisy olona iray nivavaka ho azy ireo. E hoje eles estão aqui. Dia androany izy ireo eto. Então que assim seja, meu Pai. Noho izany aoka ho tanteraka Raiko. Na autoridade. Amin'ny fahefana. Do teu nome, Senhor. Amin'ny anaranao, Tompo. Nós consagramos. Hamasininay. Esses novos bispos. Ireto eveka vaovao ireto. Da Igreja Universal. Ato amin'ny FVKFM. Sejam cheios. Aoka ianareo ho feno. Do poder de Deus. Amin'ny herin'Andriamanitra. Pastor Germain. Pasteur Germain. Agora é o novo bispo. Izao dia eveka vaovao. Esposa dele, Cecília. Ny vadiny Cecile. His wife as well. Pastor Cristóvão. Pasteur Cristóvão. Agora é ungido. Izao dia voahosotra ho eveka Cristóvão. Sejam cheios. Aoka ho feno. Do poder de Deus. Ny amin'ny herin'Andriamanitra. Sejam cheios da glória. Be filled with the glory. Do Espírito Santo. The glory Aoka of the Holy Spirit. ho feno ny Fanahy Masina izao. Oh meu Deus. Oh my God. Andriamanitro. Não foi fácil. It wasn't Tsy mora. Ter chegado aqui. Ny nahatongavan'izy ireo teto. Quantas humilhações. Firifiry ny fanetrena, Quanta dor. fanaintainana, Quanta aflição. fahoriana. Affliction. Momentos que. Eles pensaram. Fotoana izay neritreretan'izy ireo fa tsy hahatohatra izy ireo. They would not be able to resist. But eles conseguiram. But they were Fa able. vitan'izy ireo. Pastor Christian. Pasteur Christian. Agora é o Izao Christian. dia Eveka Christian. Junto com a sua esposa Liz. Miaraka amin'ny vadiny Melissa. Pastor Wagner. Pastor Wagner. Izao Now is dia Bishop Eveka Wagner. Sejam, sejam cheios. Be filled Aoka ho feno with the ny glory, voninahitra De Deus. the glory of Andriamanitra. God. Meu Pai, My Father, receba Raiko, raiso, Deus. o Pastor Edmilson. Agora ele é o bispo de Deus. now Izao is izy ireo dia Bishop Eveka Edmilson. Espírito Santo. Holy Fanahy Spirit. Masina. Quando eles se levantarem. Rehefa hitsangana izy ireo. Eles serão mais do que líderes. Hihoatra noho ny mpitarika izy ireo. Eles serão servos. Ho mpanompo izy ireo. Para dar vida aos que sofrem. Hanome fiainana ho an'ireo izay mijaly. Eu abençoo o pastor Germain. Tahiko Pasteur Germain. E a Cecília. Sy Cecília. O primeiro bispo no bloco francês. Eveka voalohany eo amin'ny bloc français. Que eles sejam uma bênção. Aoka izy ireo ho fitahiana. Ele está sendo o primeiro. Izy no voalohany. Mas teremos muitos. Fa hisy maro. Para a tua glória. Ho voninahitrao. Eis aqui teu servo. Ity ny Tomponao. Estava lá esquecido. Tany adino. Mas o Senhor nunca os esqueceu. Fa ny Tompo tsy nanadino azy ireo na oviana na oviana. E quando eles se levantarem. Fa rehefa hitsangana izy ireo. Eles vão se lembrar. Dia ho tadidin'izy ireo. Dos esquecidos. Ireo adino. Senhor. Lord. Eis aqui teu servo. Tompo ito ny mpanomponao, Évêque Christian. Passou fome. Nandalo hanoanana. Humilhação. Fanetrena. Chegou perto da morte várias vezes. Matetika no teo akaikin'ny fahafatesana. Por causa da malária. Noho ny palu. Mas naquele momento. Fa tamina fotoana anankiray. O Senhor criava dentro dele um gigante. Ny Tompo nahary olon-goavana tao anatiny. Quando ele se levantar. Rehefa hitsangana izy. Ele vai se levantar. Dia hitsangana izy. Servir os humilhados. Hanompo ireo izay naetry. Sy ireo izay nariana. Bispo Wagner. Évêque Wagner. Passou fome. Nandalanoanana. Foi humilhado. Tsinotsinona. Desprezado. Despised. Ninguém acreditava nele. Tsisy nino azy. E quando o bispo Wagner se levantar. Ary rehefa hitsangana ny Evêque Wagner. Ele vai servir àqueles que não têm nenhuma esperança. Dia hanompo izy an'ireo izay tsy manana fanantenana na ny kely aza, ary ho ohatra ho azy ireo. Meu Deus. My God. Andriamanitro ô. Está aqui o bispo Edmilson. Ity Evêque Edmilson. Só o Senhor sabe. Only you, Ny Lord, Tompo no mahafantatra. O que eles já passaram. What Ny amin'izay nilalovan'izy ireo. Mas aqui estão. But here they are. Fa indreto izy ireo. Eu abençoo a todos. I Tahinay izy rehetra. Em nome de Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amém. Pode levantar. Afaka mitsangana. Izao ireo eveka vaovao dia hivavaka ho anareo. Ireo izay manaraka anay any Madagasikara. Burkina, Cameroun. Sénégal, Botswana, Durban. Indreto ireo mpanompo vaovao ato amin'ny fiangonan'ny FKFM. Izao izy ireo. Asiana vavaka fohy. Ny zavatra henonareo teo iny an. Zareo taitra satria tsy fantatry zareo ilay izy. Bathukile kanje ngoba bebengazi. Close your eyes, Bazalwane. Akipio ny maso fiangonana. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Andriamanitry ny hery sy fiandrianana rehetra any an-danitra. Avy any an-danitra anie Ianao handrotsaka, Tompo, ny fitahiana amin'ny fianakaviana rehetra manerana an'i Afrika sy manerana an'izao tontolo izao, Andriamanitra ô, ary ny Fanahinao hanao mihoatra noho izay eritreretinay sy saintsaininay, ka apetrakay ny fiainan'ny vahoakanao rehetra eo am-pelatananao. Ka avy eto amin'ity alitara ity, Tompo, ho arotsaka ny fiainana, ny fanovana, ny Fanahy Masina ho arotsaka ao amin'ny fo ny amin'ireo rehetra izay manaraka sy an'izao fampitana mivantana izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Eny, Tompo, amin'ny Anaranao lehibe sy be voninahitra, ary n'aiza n'aiza hahatongavan'ny feonay, Tompo, aoka ny Fanahinao Ray koa hiseho eo amin'ny fiainan'izy ireo, ary hanova Ianao, Andriamanitro, an'ireto fianakaviana ireto, Ray o, izay manana nofinofy ny hahita ny zanany, Andriamanitro, voaova tanteraka. Andriamanitro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta Raiko. Manomboka izay ny fanahy fizarazarana nisy tao amin'ny fianakaviana, tao amin'ny trano, fanahy famadihana. Aoka hiaisotra, aoka ho rava, aoka tsy hisy hery intsony amin'ireo tokantrano ireo, amin'ireo fianakaviana ireo Andriamanitro, ary ho afaka tanteraka ny fianakaviana. Mangataka Aminao izay Andriamanitro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Andriamanitra sy Raiko ô, mangataka Aminao izay mba ho tonga Ianao hitsidika ny olona tsirairay, ny fianakaviana tsirairay, ity ramose, ity madama ity, ireo izay nanana olana teo anivon'ny tokantranony Raiko ô, fisarazarana, fisarahana. Aoka hisy fanovana, hisy fitiavana Ray o. Hisy fianakaviana voaova, fampitakarana amin'ireto fianakaviana ireto Raiko o. Mamaritra izahay ny fitahian'ny Fanahinao ho ao amin'ny tranon'ny fianakaviana ny olona tsirairay eto Afrika sy manerana an'izao tontolo izao Raiko o. N'aiza n'aiza tongavan'ny feo anay. Aoka hiseho ny Fanahinao. Dia hisy fiadanana sy fahasambarana amin'ity fianakaviana ity amin'ny anaran'i Jesosy. Raiko amin'ny anaran'ny Zanakao Jesosy Kristy, mivavaka izay ho an'ireo fianakaviana rehetra izay eto, indrindra indrindra ireo izay mijaly anatin'ny fianakaviana, anatin'ny fahazaran-dratsy. Ianao ny Andriamanitry ny fanafahana. Noho izany, tsy afaka makany izahay fa ny herinao afaka makany. Noho izany, tsidiho izy ireo ny herinao ka afaho ny sain'izy ireo. Afaho izy ireo amin'ny fahazaran-dratsy rehetra. Ny ray rehetra, ny reny rehetra, ny fianakaviana rehetra izay eto, omeo azy ireo Tompo ny hery, ny hery hitohy hitolona ho an'ny fianakaviana. Noho izany ambarako eto avy eto amin'ny alitara ny fanafahana ny fianakaviana izay efa tao anaty fahazarana tsy efa ela, n'inon'inona nataon'izy ireo, n'inon'inona. Ny herin'Andriamanitra ho tonga amin'izy ireo n'aiza n'aiza misy azy ireo. Tompo avy eto amin'ny alitara tahinay ny fianakaviana rehetra ary manambara izay famonjena amin'ny anaranao. Eny Raiko ô, ny fianakaviana tsirairay izay miaina ao anatina fikorontanan-tsaina, Izay very anatina fahaverezana tsy te hiresaka amin'olona, miaina irery, Raiko fa rehefa ho any an-trano tonga aty dia hitondra ny hazavana ary hahita an'izany hazavana izany eo amin'ny fianakavian'izy ireo ary ianao nanala azy ireo amin'ny fanahy fikorontanan-tsaina. Izay mitondra ny olona hiaina manirery faritina eto androany, fa ity anankiray izay eto ity dia hitondra hazavana ho an'ny fianakaviany, hanafaka hanongotra ny fanahin'ny fikorontanan-tsaina. Faritina eto ny fitahiana ho an'ny fianakaviana rehetra. Avy eto amin'ity tany masina ity ho an'ny kontinanta afrikana rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy, aoka ho any an-tranonao am-piadanana ny vahoakanao. Ary avy eto, tahinay izy rehetra. Avy eto amin'ny alitara. Ahinjitray ny tananay ho an'ny vahoakanao. Tahinay izy ireo. Tahaka ny tahinay ny eveka vaovao izay eto, aoka izy ireo hanana fianakaviana vaovao, fanambadiana vaovao, zavatra. Voninahitra sy haja ny anaranao. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Deraina Andriamanitra. Ary any an-dalanao, andrainao ny taratasy mba hahafahanao hanasa ny hafa. Amen. Ary ireo izay mbola tsy naka rano, mandeha any am-baravarana any amin'ny sisiny ery ianao dia manamasina ny rano. Rahampitso tano Andriamanitra. Isika rehetra. Badenina ve sa matory eo? Chaque détail compte. La gastronomie, par exemple. Et si vous choisissiez votre compagnie aérienne pour les menus qu'elle propose? Ou pour profiter de l'un des meilleurs systèmes de divertissement à bord. Oui, c'est vrai. Il y a tellement de belles choses à voir dans le monde.